Falmerabatsirera moa ny eto amin'ny école privée mahafatoky bazary depo. Ny école privée mahafatoky bazary depo dia hitanareo eto amin'ny andamosiny firaisana anjoma ambadiky ny bloc douce ary raha miditra avery amin'ny barrière amin'ny route de l'hydrocarbure ianareo dia misy plaque mitsofoka mandeha makaty tonga ny tikotiko, tonga ny fiara ary tonga ny posiposy ihany koa zany no miditra makaty amin'ny école mahafatoky. Ny école mahafatoky bazary depo dia ahitana ny maternelle petite section moyenne section izay miditra amin'ny alakamisy 5 septembre amin'ny valoro. Ahitana ihany koa ny primaire, ahitana ny 11e jusqu'à tamin'ny 7e na ny CP1 jusqu'à CM2. Miditra kosa amin'ny alatsinainy amin'ny valoro maraina. Ny école privée mahafatoky dia amin'ny maha-privé azy dia mandoa écolage sy mandoa droit. Amin'ny fankalazana ny fahadimy ambin'ny folo taona ny sekoly izay efa nanomboka tamin'ny taona lasa nefa dia misy ny tolotra izay atolotra mpampianatra sy responsable eto amin'ny ekoly mahafatoky, ekoly mahafatoky izany ho an'ny ray aman-dreny rehetra izay tena nahitana fihenam-bidy any amin'ny tsasaky ny droit mihitsy satria ny mpianatra hatranay dia 150 000 francs ny vola alona 3 alina ariary, ny mpianatra vaovao kosa dia 250 000 francs na 5 alina ariary amin'izao fidirana izao miampy ny saritapaka iray sy ny kopi anankiray. Izay izany ho an'ireo ankizy izay vao miditra. Izay eto amin'ny ekoly privé mahafatoky dia tsy mampanao testa ny ankizy vao miditra fa kosa mampidina an'ireo zaza izay tsy maharaka ao amin'ny klasy izay misy azy iray volana ao aorian'ny fidirana. Izay efa fanarahana tia deny mialoha tia amin'ny fidirana dia voatery izahay mampidina azy amin'ny klasy hafa. Ny ekoly privé mahafatoky izay hita eto amin'ny bazary depo dia feno dia feno ny fampianarana misy ao aminy satria ahitana ny fitezana ara-tsaina, ara-batana sy ara-panahy izay iarahanay miasa amin'ny fiangonana FPVM izay eto an-tokotanin'ny sekoly ihany no misy azy. Koa ho anareo ray aman-dreny izany dia manasa anareo satria ny fitezana ny zaza amin'izao fotoana izao dia tsy vita ny fampianarana fotsiny ihany fa ny fitezana azy ireo ara-batana ary indrindra indrindra ara-panahy mba tsy hampiborioka azy hivelany amin'ny lalany tsizy. Anisan'ny mitaizan'izay izany ny ekoly privé mahafatoky eto bazary depo. Ny ekoly privé mahafatoky eto bazary depo dia manana ny mampiavaka azy satria manao blouse rose fuchsia mandritra ny herinandro izy ireo ary ny latsinainy fidirana izay hidirana ao am-piangonana manao ny tenue de cérémonie t-shirt rose fuchsia ihany koa, ny zoma mbola mankao am-piangonana ihany koa izay mamarana ny herinandro mitondra mbavaka an'izy ireo dia manao ny t-shirt fotsy ho amin'ny 15e anniversaire. Araka ny voalaza teo izany dia fitezana feno be feno no misy eto amin'ny sekoly mahafatoky. En sécurité tanteraka ny ankizy tezaina eto amin'ny sekoly mahafatoky satria raha miditra eto amin'ny sekoly izy amin'ny fidirana maraina dia tsy mivoaka ato anatin'ny fefy ny faritry ny sekoly raha tsy ny firavana na mifandraisany ray aman-dreny an'izy ireo indray izany izay vao mivoaka eto anatin'ny sekoly na izy ireo miravandeha ody izay vao mivoaka ato anatin'ny sekoly. Mitsinjo mandrakariva ihany koa ny ekoly privé mahafatoky ny ray aman-dreny indrindra indrindra fa ireo ray aman-dreny izay miasa ray miasa reny izay anisany tena sahirana tokoa ny fanaterana sy fangalana ny ankizy na ny famonjena ny sakafo fotsiny aza. Ny fanamevanana an'izay izany dia ny ekoly privé mahafatoky dia misy ny kantine scolaire izay amin'ny vidiny mirary dia mirary tokoa satria 2 arivo ariary na 10 000 francs ho an'ireo mpianatra izay tsy tafody izany ny fisakafoanana sy ny fiambenanay fitezanay ny ankizy eto dia ny hariva izany izy ireo no mandeha mody. Ny filamatry ny sekoly moa amin'ny maha-fitezana ara-panahy azy dia hita ao amin'ny oabolana 22/6 izany zaro amin'ny lalana tokony alehany ny zaza fa nahantitra aza izy dia tsy hiala amin'izany. Hita tokoa satria amin'izao fotoana izao dia variana ny ankizy amin'ny alalan'ny Facebook sy ny fampandrosoana maro samihafa izay mitarika azy hiborokany amin'ny lalana tsizy indraindray raha tsy voataiza sy voafefy amin'ny fitezana ara-panahy izy ireny. Ka izay no mahatonga anay mametraka ny filamatra hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany ny zaza fa nahantitra ary izy dia tsy hiala amin'izay fomba tsara efa nitezana azy izay. Koa ho anareo ray aman-dreny izany izay mbola variana ny ambadika any dia efa misokatra ny fisoratana anarana. Voafetra ihany ny toerana eto amin'ny mahafatoky misokatra isan'andro ny brosy amin'izay fotoana mampalalaka anareo izany dia vonona izahay ny andray anareo ray aman-dreny. Eto amin'ny sekoly mahafatoky koa dia mitovy amin'ny sekoly rehetra amin'ny maha-privé anay dia efa manofa misokatra sahady izany
ny cours de renforcement ireo ankizy izay mpianatra vaovao hiditra eto aminay sy ny atelier de vacances izay natao an'ny mpianatra. Ny atelier de vacances dia ahitana zavatra maro satria ankoatra ny fianarana langue manokana dia manao famerenana sy fanamafisana ireo matiera izay tsy araky ny ankizy tamin'ny fotoanandro ny fotoam-pianarana izy izany ka ny tafasondra klasy izy. Hita amin'izany ny français, ny matematika ary indrindra indrindra ny malagasy izay ohatra ny karazany hoe tsinotsiniavin'ny ankizy nefa ny anisan'ny matiera iray izay tokony hanavotan'izy ireo ny naoty any amin'ny fanadinana. Koa asaina ianareo ray aman-dreny efa hitanareo teo ny toerana misy an'ny école privé Mahafatoky izany eto Bazary Depoa dia tsy sarotra raha sendra tsy mahita ianareo n'ilay plaky a dia afaka manontany ianareo fa ny olona rehetra eto Bazary Depoa izany dia mahita hoe aiza moa ny école Mahafatoky eto Bazary Depoa izany. Koa antenaina ny fahatongavanareo ray aman-dreny a apiditra ny zanakareo mianatra atao aminay satria izay dia vonona lalandava ary noho ny fankalazana ny 15e anniversaire izany a dia mbola vao nanavao sy nanitatra ny salle de classe izahay amin'ity tonti nefa na izany ary dia voafetra ihany ny toerana mankasitraka tompokolahy mankatelona tompokovavy ary manantena ny fahatongavanareo ray aman-dreny izahay.